Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Niala aina Ianao, ry Jesoa, fa ny aina dia nigororoana ho an'ny fanahy rehetra, ary ny ranomasin'ny famindram-ponao dia nisokatra ho an'izao tontolo izao. Ry loharanom-piainana, famindram-pon'Andriamanitra, tsy takatry ny saina, rakovy izao tontolo izao, ary mitosaha tanteraka aminay Ianao. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ny Ray mandrakizay, izay mpamindra fo tsy misy fetra ary feno fiantrana tsy mety lany, jereo am-pitiavana izahay ary ampitomboy ny famindram-ponao aminay, mba tsy hamoy fo na ho kivy amin'ny andro sarotra, fa amim-pitokiana lehibe, mba hanaraka ny sitraponao masina izahay, izay fitiavana sy famindram-po mihitsy ihany koa. Ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.